Bijouterie Pantsou, manolotra anao ny Le JT. Jovena, source d'énergie. Vous présente le JT. Mitsidika ireo toerana maro eto Madagasikara ato anaty Le JT miaraka amin'ny Tsaradia. Tsaradia, nosy iray, tsika iray. Tiara, ny tsiron'ny voankazo manolotra anao ny Le JT. La saveur ultime des fruits. Sardine efa fampiasantsika amin'ny andavanandro sy ny andro fety ny sardine Julie. Sardine Julie, ça vous donnera toujours envie. Les nouveaux snacks Cricos sont tellement délicieux. Cricos, manolotra anao ny Le JT. un produit de Chine. Telma, safidiky numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miara-badoko ary tonga soa indray amin'izao fotoana ny fampirahalam-baovao izao amin'ity takariva ny alarobia fa 7 ny volana janoary ity. Reto ny lohateny hoarantsika. Avy hatrany dia nandraisan'ny primatura fepetra ilay fiara-panjakana nanjingana fitohanana sy nampaneno Gero Fara ary dia nahazo fampitandremana ilay minisitra ary natsahatra amin'ny asan'ilay mpamily. Nanomboka androany ny fivoriana tsy ara-potoana ireo androm-panjakana mpanao lalàna eto amintsika. Votsitra omaly ilay infirmiera no tanan'ny Jiola ankeriny. Mitohy kosa ny fikarohan'ny zandary ireo pakakeriny any Tsaratanàna. Tontolon'ny fanabeazana dia mpianatra 3,000 no hisitraka kantine scolaire manomboka izao eto amintsika. Any ivelany kosa dia tafiakatra 420 ireo namoniny eny ary 770 ireo olona tsy hita popoka ka mbola karohina vokatry ny fiotsahan'ny tetezina lehibe tany Brésil. Ankasitrany ianao mampiatrano anay any tokantrano any ary dia asaina ianao anaraka hatramin'ny farandray ny Le JT androany. Ny zanafandalana portrait no harantsika miaraka amin'ny oianao sy ny insolite ao anatin'ny tapany faharoa zay fa ndao hijery ny la une sy ny actu. Niparitaka tao amin'ny tambazotra sosialy Facebook ny sarina fiara-panjakana izay nandingana fitohanana tamin'ny fomba tsy nanara-dalàna voamarina fa ministra ao amina departementa iray izy io ary naraisan'ny primatura fepetra izany fiara-panjakana izany tamin'ity amin'ny maraina ity. Nahazo fampitandremana ny ministra ary piasa ilay mpampiasa ilay fiara ary nahato avy hatrany amin'ny asany kosa ilay mpamily. Tsy niandry ela izay fanapahan-kevitra izay satria omaly hariva no nampahafantarina izany tamin'ny alalan'ny fampitam-baovao ny avy eo anivon'ny primature fa nampanazavana mahakasika izay entiny Rindra Tahiry ao amin'ny sariny Stéphane Rakotomalala. Tsy nampahafantarina hatreto ny mikasika ilay ministra voalaza fa nandika ny fandrarana nataon'ny praiminisitra ny herinandro lasa teo ny amin'ny tsy fahafahan'ny mpikamban'ny gouvernemanta manao hitsin-dalana amin'ny zotra voatondro ny fampiasana anjomara sy ny fampiasana jiro mirehidrehitra. Voamarina nefa fa ministra iray manana birao ao Ambodano tompon'ity fiara manana marika forte tratra antsary manao izay fanararaotan'izay ity. Ny primatura raha efa nanamafy fa mpikambana eo anivon'ny gouvernemanta tokoa ny tompony. Manoloan'izany nahazo fampitandremana mafy avy amin'ny praiminisitra ilay ministra voakasika. Nahato amin'ny asany ao anatin'ny fotoana tsy nifaritana mazava ihany koa ny mpamily n'ilay fiara nitondra azy. Fanambahan-kevitra izay nokian'ny ankamaroan'ireo mpanara-baovao ihany koa ary angatan'izy ireo ny hanomezana sazy enjana kokoa an'ilay tompon'andraikitra ambony nanome baiko ny mpamiliny. Tsy vitsy ihany koa anefa ireo nidera sahady izay finiavan'ny praiminisitra ampiseho fa tokony hitovy ao anatrehan'ny lalàna ny olom-pirenena tsirairay izay. Namafisian'ny primatura
izay tariny Prime Ministre Antsay Christian tao anatin'ny fampitam-baovao nalefan'izy ireo fa tsisy ny fanavahana amin'ny fampanajana ireo toromarika nosomniavin'ny mpikambana rehetra ao anaty gouvernemanta ka hitarika fanomezana sazy enjana ny famerenana sy ny finiavana andika izany. Raha iverenana dia andro vitsi-monja taoriny fampahafantaran'ny Prime Ministre amin'ny fitondran-tena tsara tokony arahan'ireo mpikambana mandrafitra ny gouvernemanta eo amin'ny fanajana ny lalan'ny fifamoivozana dia mbola nisy minisitra niny nandika izany ihany omaly maraina. Tao amin'ny tambazotra Facebook no niparitany sary mampiseho ny fiara-panjakana nandingana fitoanana mampiasa anjomara sy jiro mirehidrehitra. Ity no fanapahan-kevitra faharoa isan'ny entitra noraisin'ny Prime Ministre taoriny fampiantona amin'ny asa ny ilay jeneraly Nanna Zanaka ny Kastana Mpisolovava tetsy amin'ny Villa Pradon ny fiandohan'ny volana Desambra 2024 teo. Nanomboka androany kosa ny fivoriana tsara mpitaona ny antenimieran'ny pirenena. Vorilana tokoa ireo solombavam-bahoaka niatrika ity fivoriana farany ao anatin'ny feptom-piasan'izy ireo ity andinika sy andany ny volavolan-dalàna no tena fototry ny fivoriana isan'ny nanatrika ny fitaom-panokafana tamin'ity androany ity Andriamasy Zarakotonoray. Volavolan-dalàna telo no nolazainy filohan'ny antemera-pirenena Jean-Marc Sarakoto mamonjy tao anaty lahateny fanokafana androany fa hodinina sy olanina mandrity fivoriana tsara mpitaona ity. Ny ray anefa no voateniny dia ny fandanina volavolan-dalàna amindrana amin'ny fahefana mpanao lalàna ho amin'ny filoham-pirenena. Nadinika telo no hodinina sy anapahan-kevitra amin'izao fivoriana tsara mpitaona izao. Anisan'izany fanomezam-pahefana ny filohan'ny repoblika anapaka amin'ny alalan'ny tsigorona manomboka amin'ny fitaom-pitsara ny fitaom-piasan'ny antemera-pirenena ankehitriny. Manam-pahavoafity ireo solombavam-bahoaka handrafitra ity ampanjakana ity indray ho amin'ny 5 taona manaraka. Fandamilana efa voafatsy ny lalàna ny fehiny tany sy ny fanjakana eto amintsika izany. Asamy manaiky ny rehetra taoriny ireny fifanomezam-pahefana demokratika ireny fa tokony avela hiasa manaraka ny fitoram-panjakana ary tokony ampila sy firoran-tany. Ka toy izay reto volavolan-dalàna roso dinina reto ka anjara solombavam-bahoaka ny mandinika tsara sy mahoaka fahatalalina araka ny firofietseretana sy ny tombotso ambony ny firenena. Saika tonga niatrika ity fitaom-panokafana ity avokoa ireo solombavam-bahoaka na dia ireo avy amin'ny antoko-mpanohitra toy ny Tim Maza. Ny alohan'ny lanonana dia nivory ny katotrano tao amin'ny birao ny filoha lefitry ny antemera-pirenena Anitra Razafamantsoa ireo député lany tamin'ny anarany antoko Tim. Ny Tim ane vonona foana aloha hiatrika ny fifidianana ary tena hiatrika ny fifidianana le plus fort reste iny moa zany amin'le misy toerana misy solombavam-bahoaka anankiroa fa raha izy tsinona tonga dia zay be vato no lany dia somary mbola tsy maintsy hisy adevitra io satria misy tombony foana misy mahatsara azy misy maharatsy azy koa satria raha le deuxième position zany ohatra ny tiako Madagasikara dia mety ho tsara ho azy zay amin'le izy kanefa koa raha mahazo vato betsaka any amin'ny toerana ray dia tokony ho hita eo hoe raha mahazo atsasamanila kosa amin'ny toerana ray ve dia tsy tokony efa mba ho député roa no azo le antoko mahazo atsasamanila satria efa ny akabeazan'ny vahoaka zany nanakina ny safidiny tamin'ny antoko anankiray dia zay zany tokony mbola ifandresen-dahatra satria raha marina efa misy lalam-pifidianana fidiana tato dia ho jerena eo hoe ahoana ny lay fanatsarana. Izay resaka ho fanovana ny lalam-pifidianana izay hoentina miatrika ny fidianana solombavam-bahoaka izay no isan'ireo resaka mandeha eny amin'ny antemera-pirenena ihany koa. Malaza ho averina amin'ny lalam-pifidianana teo aloha izany. Ampangainy ireo mpanohitra ho manao kajikajy politika ireo antoko manoana fitondrana. Mbola tsy am-pelantanana aloha io fa tsy misy hoe firy fa anao ninona lalànao azonao koa na lalàna inona ataonao na lalàna inona efa tiany vahoaka anao lany foana. Za aloha tsy zany na TGV Tim na Tam na iza solombavam-bahoaka amin'ny malagasy vakivolony ako ary hitanao koa tamin'ny adana ataoko reny tamin'ny Tindrazolena tsy nanavaka mihitsy rehefa mizaka manao sosialy be dia be ny Tim mihinanao be dia be ny azy ve mamahazo menaka vaky veta fa tsy hoe ny fahafisaingy reka koa au contraire ny fahafisaingy saka manana ny atao daholo dia mizaka ka ty napetraka hoe tsy any amin'ny lalàna ny olana fa ninona lalàna mipetraka eo vonona foana izay fa mba tsaratsara fotsiny le fitsipidalao mba hifanarahana mba ilana fanomezantsiny. Tetsy ankilany dia tsy mbola nirensam-peo ireo solombavam-bahoaka hafa sy izay lany tamin'ny anarany antoko HVM. Nanomboka androany ny fivoriana tsara-potoana antemera roa tonta irosa amin'ny fivoriana andiniana no fandaram-potoana
ireo solombavamboaka rahampitso. Fa ho avy eto Madagasikara ny angidimby misa roa entina miady amin'ny asandalo. Toky ny filohan'ny Repoblika nandritra diany tany amin'ny faritra atsimo Madagasikara iny nampatena ihany koa ny avitan'ny lavadrano ho an'ny mponina any Toliara faharoa amin'ny volana Oktobra ho avy ny ary-ankoatra izay dia vary sy filoham-pirenena ihany koa ary miisa 20 taona ireo vary sy tolotry ny filoha André Rajoelina ireo. Ny laten'ny filohan'ny Repoblika nandritra ny diany tany Ampania ny lafiny ara-tsakafo ankoatra ny vary 57 taonina sy ny voamaina 10 taonina misy ihany koa ny paty fihinana milanja 20 taonina natolony ho an'ny mponina ny an-toerana. Tozy izao hoe aiza ve dia voamaina sy vary foana no hoanina fa mba tsara mihinana sakafo hafa indray tsika marina sady tsy marina. Ka mitondra paty paty 20 taonina ohatriny moa ny kapokany vary zao aty Ampania 700 sa 500 sa 700 bene zany 700 zany za dia mpananao vely rano fa hitsinjo anareo ah. Misy ihany koa ny fitsidihany any kiloloka ny Toliara faharoa nasiny teny teto ny lafiny fandriampahalemana ka afaka rovolana ho avy eto Madagasikara ireo angidimby roa fitaovana manara-penitra no ampiasaina hoentina miady amin'ny asandahalo. Matoa nitondra ny reto ministra marobe reto tsy ho averina tsony mikasika ny fandriampahalemana fa dia ho ataontsika lahara-pameana io zay ny mahatonga ny ministra ny filohalon-dà tonga eto androany. Zay ny mahatonga ny sekretera ny mpanjakana miadidin'ny gendarmeria tonga eto androany. Hijery ny fomba ametrahana an'le force d'intervention spéciale ny toerana ametrahana an'izany ny foto-drafitrasa apetraka amin'izany mba hiandro fahalemana amin'izay ity Toliara faharoa ity. Izay nahitana taratra ny fiara-miasan'ny Madagasikara sy Chine ny resaka foto-drafitrasa ny fanabeazana ary ny lafiny fahasalamana ary mbola naneho ny fahavononany anohy izay fiara-miasa izay ny gouvernemanta sinoa ka manome vola amin'ny tentina 4.70 tapitrisa $, anamboarana lavadrano any amin'ny faritra atsimo andrefana sy Menabe. L'objectif de ce don du gouvernement chinois est de... Tanjon'ny gouvernemanta sinoa ny hanamora ny fahazon'ny mponina ny fotony raha ny fisotro madio sy hanatsara ny fari-piainan'izy ireo. Et d'améliorer la condition quotidienne de vie du peuple. Ny resaka momba izay fampidirana rano fisotro madio izay ny filohan'ny Repoblika nandritra ny fitsidihana ny kiloloka ny Toliara faharoa nampananteny izy fa mita lavadrano amina komina 700 ny toerana foto-drafitrasa izay tombanana ho vita hatramin'ny 15 Oktobra 2022. Anaraka dokam-barotra risika ivernet rehefa avy eo. Ny fifandraisan'ny Madagasikara amin'ny any ivelany no anohizantsika ny logité satria dia voatendro masovo amerikanina vaovao hiasa eto Madagasikara nanomboka tamin'ny faharoa ny volana janoary teo i Michael Peter Pelletier. Midika fatokisana rehefa namafisana ny fiara-miasa eo amin'ny Madagasikara sy États-Unis izany raha ny fanazavan'ny mpampianatra iray ny taona 2024 lasa teo mantsy no voatendry tamina fandalina iray ipiarana zavatra sy Andrea Tsarana izay mitatitra ny tombosoa amin'ny fitina ambasadoro eto Madagasikara. 10 aogositra 2024 no natolotry ny filoha amerikanina Donald Trump ho mahasoivony miasa eto Madagasikara i Michael Peter Pelletier. Tamin'ny 2 janoary 2024 lasa teo kosa no voatendry ny filoha amerikanina ho eo amin'izany toeran'izany izy. Maro ireo asa efa niandraiketany Michael Peter Pelletier tao États-Unis, ny sahana iraka maro makany amin'ny firenena sasany izy toy ny tany New Delhi, Inde sy ny maro hafa. Manana ny mari-pahaizana mifandraika amin'izany ihany koa ny tenany.
hiteraka vokatsoan'i Madagasikara ny fisiana maso ivovaovao raha araky ny fanazavana. Tombontsoa dia mety hoe mety hiatsara ny relation commerciale Madagasikara sy États-Unis na ny relation culturelle mety tsara ihany koa ny relation Madagasikara amin'ny États-Unis eo amin'ny lafiny militaire fisiana ambassadeur raiky mihitsy fa tsy hoe amin'ny lafiny diplomatique iray manontolo zay fa tsy hoe ny États-Unis fotsiny. Tamin'ny taona 2022 raha tsy ahivina no tapitra ny fepitaona ny asan'ny maso ivy amerikanina Robert Yamate teto amintsika. Ny mpiandraikitra raha na ny chargé d'affaires arak'izany no nandray ny asany ity farany izay tsy mitovy anjara asa amin'ny maso ivo. Izany hoe amin'ny tsy mahalon'ny ambassadeur dia raha misy zavatra ilaina tapoka hoe ilaina tapoka fanjakana malagasy tsy manao intérimaire izy akoho zany expédié tout simplement les affaires courantes. Andrasana amin'ny faran'ny herinandro iny kosa ny fiavian'ny Michael Peter Pelletier eto Madagasikara raha araky ny vaovao voaray. Fa mbola manaraka fitsaboana ireo mpitandro filaminana dimla tao anatin'ilay angidiby izay nianjera tao tsara tanàna ny fahavarana ny volana janoary lasa teo. Mitoetra ny kosa nefa ny asan'ireo zandary amin'ny fikarohana ireo mpakan-keriny an'ilay mpiasan'ny fahasalamana antsoina hoe Maxime anatevin-daharana ireo mpitandro ny filaminana tany an-toerana raha teo no tena antondian'ireo zandary ny fivoaran'izay toetra raha izay ary hoentiny harendra tahiry sy antsara kotsinoray. Foloandro taorian'ny tazonanan-keriny azy no namitsoran'ireo jololahy any Maxime mpiasan'ny fahasalamana ary mpikambana eo anivony olavitra ny mpanampy mpitsabo. Vola mitetina 200 tapitrisa ariary no nangatahan'ireo mpanao ny asa ratsy ho takalon'ny fahafahany somatsara raha ny fanazavana. Taorian'ny ady varotra dia nidina hatrany amin'ny 30 tapitrisa ariary izany takalinaina izany. Tsy nafantatra mazava ny fomba nahafahana namotsorana ny Maxime kosa nefa ireo avy amin'ny zandarmarie-pirenena na dia efa nanao izay faraheriny azy izy ireo. Sarotra dia sarotra ny idirana tamin'ny fianakaviana naka ny vaovao satria nanao fandrahonana tany ireo jolahy amin'ny zareo no mpanampy io raha vao fandrahan'ny zandary ireo le fianakaviana. Ezaka ny tsy ampisy amin'izay loza izay ny zandarmerie nefa mbola miarasa tamin'ny vahoaka ihany amin'ny fagnamona vaovao. Ny avy eo amin'ny sindika ny mpanampy mpitsabo kosa no nahazo vaovao misimisy kokoa mikasika izany famitsorana izany. Salama tsara amin'izao i Maxime ary efa any amin'ny fianakaviany. Omaly tokotokony tamin'ny 5 teo no afaka teo ampelantanan'ny mpakatakalinaina ny paramedy Maxime rehefa nitambatra daholo zany ny atao hoe nietsika rehetra nanavotana azy teo nietsika nataon'ny mpitandro filaminana tao niezaka nataon'ny fianakaviana tao niezaka nataon'ny olotsotra namana mpiaramiasa teo niezaka nataon'ny syndika rehetra manerana amin'ny Madagasikara tamin'ny navotsitra azy aloha dia tsy raha nitatitra tonga taty aminay avy amin'ny vadiny dia tsy nisy miaramila aloha tao izy koa nefa tsy namaritra hoe nisy volana aloha na tsy nisy. Mbola manao antsoava amin'ireo tompona andraikitra ireo avy amin'ny syndikan'ny mpitsabo mpanampy mba hiarovana ny ain'ireo mpiasan'ny fahasalamana rehetra indrindra amin'ireo toerana lavitra andrena sy mitsoka monina. Izay ny mahakasika ilay fakana ankeriny izany hoe ny tety antanety zany fa ny nahatonga ny loza mpiaramanidina kosa taorin'io fakana ankeriny tao tsara tanàna dia ilay fitadiavana fikarohana ny mikasika an'izy io zany hoe ilay fianjerany ilay angidiby tao tsara tanàna izay vaovao izay no andeha arahintsika ny amin'ny fitohizan'ny asan'ireo zandary amin'ny fikarohana ireo mpakankeriny. Vokatry ny andro ratsy tao tsara tanàna tamin'ny fotoana nandalovan'ny angidimby hiazo ny toerana amitany hiraka no nahatonga ny fianjerana raha ny fanazavany avy eo anivon'ny zandarmaria am-pirenena. Nesoron'izy ireo ny filazana sy ny aia fa nisy fitifiran'ireo jiolapaka ankeriny izay antondian'ny hiraka saika nataon'ireo zandary no nahatonga izay loza izay. Amin'izao fotoana mbola mitoy ny fikarohan'ireo mpakan-keriny ireo. Manaraka fitsaboana kosa ireo zandary naratra vokatry ny fianjerana.
dimy izy ireo no naratra saingy naratra bebe kokoa zany ilay piloty anankiroa raha oharina tamin'ny anankitelo ambo ka efa mahazo fitsaboana izay ataontsika hoe tsisy atahorana izy ireo ary misy moa avy dia mbola naniny hafa. Efa misy vokany ihany koa hatreto ny fanamafisany ireo mpitandro ny filaminana ny azo an-tsara-tanàna. Ny harivan'ny 17 janoary izany hoe iray andro talohan'ny anjeran'ilay Ankidim-by no efa voasambotra ny jiolahy antsoina hoe Goeta mikasa akankeriny rem-pianakaviana iray tao Betrandraka toerana tsy lavitra ny nakana Ankeriny any Maxime. Tamin'ny 27 janvier teo tao an-tsara-tanàna ihany io tao Betrandraka ihany misy rem-pianakaviana hoe izay nalain'ireo jiolahy ihany amin'ny folo sasany alina saingy teno ihany dia gendarme izay manao fisafona amin'ny alina no nanavitra ny rem-pianakaviana io. Efa andraisin'ny fitondram-panjakana an-tanana ny fikarakarana ireo mpitandro ny filaminana Tradoza ny alatsinainy lasa teo tamin'ny alalan'ny fitsidiana nataon'ny Prime Ministre teny amin'ny Omi teny Soavinandrina. Izay no mahakasika ny fa olana ho an'ireo mpianatra eny amin'ny université ny tsy fisiana fiara fitaterana mitokana ho azy ireo. Mitarika fahatarana ary miteraka voka-dratsy eo amin'ny fianarana efa izany hirana an-tany mpianatra iray ipiardina Razafindramanina sy Zora Andriatsalana tamin'ity androany ity no izany indrindra ary no nahatonga ireo mpianatra hanao tetikasa iray hanatsarana ny fitateran'ireo mpianatra eny amin'ny université. Mandany eo amin'ny 30 minitra eo farafatarany mpianatra iray rehefa mandray fiara fitaterana hamonjy université. Tsy ampy ny fiara ary matetika misisika ka mahatonga fahatarana izany raha ny filazan'ireo mpianatra. Noho izay antony izay no nahatonga ireto mpianatra ny université tsy miankina ireto hanao tetikasa bus ho an'ny mpianatra université tsy miankina eto Antananarivo. Mitombosoa mpianatra amin'ilay projet anay zany milamina ilay bus dia madio dia sécurisé tsara dia koa mora ilay izy satria raha ho an'ny mpianatra tsy mandeha bus indrozy ohatry zany dia mety mbola afaka raha misisika bus zareo mety mandeha taxi koa zareo patrapatonga any an-trano satria lavitra dia amin'ity semaine ity zay hanao phase de lancement. Ankoatra izay dia misy ihany koa ny tetikasa fampiasana logiciel ahafahana mijery ireo toerana ahitana fitohanan'ny fiara eto Antananarivo. Tanjona ny analany fahasahiranana ireo mpianatra. Dia ankoatran'izay koa anatin'ilay application izay vokarinay dia misy ahafahana mahafantatra koa hoe aiza ny bus akaiky indrindra zany ohatra hoe miandro bus amin'ny ary anankiray tiany ilainy izay amin'ny arivariva dia izay zany zavatra afaka amen'ilay application-nay. Androany no nomena loka ireo mpianatra ireo. Ny INSCAE no nikarakara ny fifaninanana izay nampitondraina ny lohahevitra hoe INSCAE Innovation ID. Raha asa ihany koa hanampy ny ministerany fanabeazam-pirenena amin'ny asa sosialy ataon'ny PAM manomboka izao ny fanjakana koreanina. Ao anatin'ny fiara-miasa izay dia mpianatra manodidina ny 3,000 manerana ny nosy no azo tombony amin'ny cantine scolaire araka ny avotoatin-dresaka teo amin'ny ministry ny fanabeazam-pirenena sy ny masovoan'ny Korea Atsimo eto amintsika ary ny solitena ny PAM mitatitra ny antsipiriam-baovao Sonia Andrenirina sy Stéphane Rakotomalala. Isan'ireo anatevin-daharana ary hanampy ny ministerany fanabeazam-pirenena amin'ireo asa sosialy ataon'ny PAM na ny fandaran'asan'ny firenena mikambana momba ny sakafo manomboka izao ny fanjakana koreanina. Iompana ny fanampiana, ny fanamafisana ny fampisakafoana ny ankizy an-tsekoly na ny cantine scolaire. Ho fitsinjovana ireo ankizy marefo ary ho fampianana ny vesatra eo amin'ireo ray aman-dreny fa indrindra ny tsisy ny ankizy mialan-darana intsony no anton'izany. Raha ny fanazavana voaray dia mpianatra manodidina ny 3,000 manerana ny nosy no azo tombony amin'izay cantine scolaire izay. Ny masovo koreanina zany vao manomboka karazany mbola fanamafisana vao manomboka ny asa fanomboana ny fiara-miasan'izy ireo dia rehefa mitohy ny asa dia hisy ny fanatsarana sy fanitarana eny an-dalana. Faritra Androy, faritra Tsimandrefana, faritra Vatovavy Fitovinany, faritra Atsinanana, faritra efa niasan'ny PAM zany. Taloha zany ny PAM mitondra voamaina sakafo avy ety Antananarivo fa nisy fanatsarana tonga dia nalefa amin'ny alana hoe cash vola zany no alefa any amin'ny
mpandraraha ny Airtel Money dia ireny zany no mividy sakafo any an-toerana mba hialana amin'ny saran'ny fitaterana ary efahana misafidy zavatra samihafa ho fanatsarana ny kalitaon'ny sakafon'ny ankizy. Fantatra nandritra ny fiaonany ministry ny fanabeazam-pirenena tamin'ny masoivon'ny Korea Atsimo miasa sy monina eto amintsika ary nisy olo-tenan'ny PAM androany maraina izany. Miasa hatrany everina hatsoatsy fa tsy ho sarotry intsony ny hifehin'ny Bill Arzios eto Madagasikara. Tonga eto amintsika nampy amin'ny fanatsarana ny fitiliana io aresina io ny tompon'andraikitra avy amin'ny Tokyo Medical University izay andeha manontolo avy any Japon hatreto dia distrika 700 amin'ny 410 eto amintsika no fantatra fa ahitana ny Bill Arzios amin'ny volana Martsa kosa no etsika fobe anantenana ny ady amin'io aretina io araka ny fanazavana voaray. Sany aretina azo vokatry ny loto sy ny tsy fanajana ny fahadiovana ny Bill Arzios. Ahitana izany avokoa ny distrika 700 amin'ny 410 eto amintsika. Ankoatry ny fanetanana sy ny fampahafantarana ny olona ny momba io aretina io, misy sokajy telo ny politika ampiarin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka entina miady amin'ny Bill Arzios. Dia ny misy ny atao hoe traitement de masse médicamenteux, zany hoe fitsaboana sady fisorohana ihany koa ho an'ireo marary efa mitondra n'ilay osikaretina. Anisan'ny politika ihany koa zany ny fedina amin'ilay sifotra mpitondra ny bibinaretina na le hoe mollusque intermédiaire. Tonga eto Madagasikara ary hijanona mandritra ny 2 herinandro ny siantifika avy amin'ny Tokyo Medical University, anjery manontolo avy any Japon anampy ny Institut Pasteur de Madagascar amin'ny fanatanterahana ilay fikarohana momba ny Bill Arzios. Tombony amin'ny fiara-miasa tahaka izao ny fanatsarana ny fomba halalana ny fiparitahan'ny aretina mba ahafahana mifehy izany. L'université de Tokyo est en train en quelque sorte de nous apprendre à mieux détecter les choses, et notamment les mollusques. Manoratsika fomba hafa ny anjery manontolon'ny Tokyo ka ny renirano indray no hanaovana fitiliana hoe misy atodiny ilay kakampisaka na tsy. Le petit lac ne contient pas des mollusques susceptibles d'héberger la Bill Arzios. Misy ny izany ny fitetezam-paritra mandritra ny fikarohana miaraka amin'ry zareo japonais ka voakasika izany ireo faritra ahina hitotongana ny fiarikareny vokatry ny fisiny ilay aretina Bill Arzios. Faritra itasy anisan'ny azo lazaina hoe tsara toerana isin'ilay toerana isin'ilay asa ataon'izany. Ny anankiray koa faritra toerana anankiray andrefandrefana kokoa any Madagasikara izay fantatra fa toerana tena famolem-bary mandavan-taona tsy hoe tsy indraindray ihany satria asa tena fa le Bill Arzios tsy le hoe aretina misy fandraisany be lehibe amin'ny fisinana rano. Amafisin'ny mpitsabo fa maimaim-pona ny fitsaboana ny Bill Arzios ary isy ny hetsika fahobe anentanana ny ady amin'ny aretina io izay atao amin'ny volana Martsa ary ho tanterahana amina distrika 420. Fa fikambanana miahy ireo manana fahasembanana ara-tsaina ny Association culturelle de bienfaisance des handicapés mentaux na ny ACBHM. Misy sarina nefa ny fanabeazana zaza ao amin'ny fikambanana ka manahirana ray aman-dreny sasany amin'izao fotoana izao nanampy ny iray amin'izy ireo ny fikambanana mpanao asa soa Rotaract Club Tsinjo. Fototry ny asany ACBHM ny fanabeazana marary saina manomboka amin'ny 3 hatramin'ny 30 taona izay raisin'ny fikambanana antanana ka mba ahafahan'izy ireo miaina toy ny olon-drehetra no ampianarana fahalalam-pomba fahaiza-miaina lesona tsotsotra tahaka ny any amin'ny fianarana hafan'ireo ankizy. Ampianarana asa tanana kosa ireo efa lehibe mba ahafahan'izy ireo mamokatra entana tahaka ny arona vita amin'ny rofia, savony ary lamba. 5,4 isam-bolana na 5,4 isa-taona ny saram-pianarana lafo tokoa ny iray aman-dreny sasany ka ho fanampiana azy ireo no nandraisan'ny Rotaract Club Tsinjo ny saram-pianarana eritaona ho an'i Jeremy zazalahy kely 12 taona sahirana andreny ny mitaiza azy irery. Misy ihany koa fampitaovana ny toeram-pamorona ny fikambanana
ary mbola isy fanomezana akora fototra ho azy ireo sy fikasana hivarotra ny vokatra ireo ankizy mba ho fanampiana azy ireo. Aniveran'ny fotoana nanomezana voninahitra nisy niaran'ireo mponina tany Brésil hanaovana veloma ireo niaram-boina tamin'ny fiotsahan'ny tetezana lehibe tany an-toerana androany. Tsy ahivina fa ny 20 janoary lasa teo niotsaka ny barrage minier lehibe tany an-toerana tafiakatra 420 ireo olona namony any vokatra izany ary 770 kosa ireo olona mbola karoana amin'izao fotoana izao. Natokana ho fahatsiarovana sy fanomezam-boninahitra ireo niarambona tamin'ny fiotsahan'ny tetezana iray lehibe tany Brésil androany. Amin'izao fotoana izao mantsy raha ny antotany savonjy-maika voaray farany dia tafiakatra 420 ireo namony ainy ary mbola mahery ny 770 ireo tsy hita popoka kakaroina. Raha nambaran'ireo manam-pahaizana manokana any an-toerana dia saika fahaverezana olona marobe ity tranga ity no manimba ihany koa ny tontolo iainana. Ilaina araka izany ny fandraisana andraikitry ny fitondram-panjakana hamerenana amin'ny laony ny fiainan'ny mponina akaikin'ity barrage ity. Mitoy ihany koa ny fikarohana ireo olona tsy hita popoka amin'izao fotoana izao. Mahery ny zato ireo mpamonjy voina ahetsika manampy azy ireo ihany koa ny miaramila brezilianina. Antony mahasaritra ny fitadiavana ireo olona moa ny abetsaky ny ranontany any an-toerana. Tranga voajanahary antsoina hoe vortex polaire no hita any États-Unis amin'izao fotoana izao. Atsika izay miiba tsy toy ny fahita izany any antsinan'ny États-Unis no tena voakasika mafy amin'izany. Efa misy ny fepetra resy ny tompon'andraikitra any an-toerana. Firenena izay voakasika ny antsoina hoe vortex polaire na atsika mamirifiry États-Unis amin'izao fotoana izao. Any antsinan'ny États-Unis no tena voakasika izany any amin'ireo fanjakana sasany indrindra any amin'ny toerana misy ny farihy lehibe dia efa miiba 50 degré Celsius ny maripana. Tsy fahita ny tranga tahaka izao ho ireo tompon'andraikitry ny mety ho toetry ny andro any an-toerana. 20 taona lasa izay mantsy no nisy nitoy izao farany ho iatran'ny Weather Channel. Raha ny vinavina, mponina mahery ny 20 tapitrisa izany hoe ampahefatry ny mponina Amerikanina no hiaran'ity atsika mamirifiry ity mandritra n'ity herinandro ity. Efa miiba ny 70 degré Celsius mantsy ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritra sasany. Atsika mamirifiry izay ahitana ranomandry ihany koa. Vokatra izany dia maro ireo sekoly efa nakatona nanomboka ny alatsinainy teo. Mahery ny 2 kosa ireo sidina nasionaly sy iraisam-pirenena no voatery tsy maintsy nofoanana. Efa nanome ireo toromarika rehetra ilaina hiatrehana ity atsika mamirifiry ity ihany koa ireo tompon'andraikitra any an-toerana. Rehetra kosa ny zanam-pandaharana ho arosanao ao anatin'ny tapany faharoa. Tovovavy, tovolahy, mpikarakara lanonana sady mpanjaitra ny fiainam-piainany no entina aminao anatin'ny portrait. Iza no renivohitr'izy Japon izay indray ny fanontaniana nentina teny an-dalana androany anatiny ho ianao. Mpianatra irlandais nanao fampisehoana tao anaty fiaramanidina izay kosa no jerentsika anatiny insolite. Mbola asaina renao tsy saraka amin'ny Amenada aoriana n'ireto dokam-barotra ireto ao anatin'ireo tapany faharoa ireo.